Kasitrana iatrany ianao mbola tafaradalana aminay manatitra ny araba indray tompo kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity aliny sabotsy fa 17 ny volana oktobra 2024 ity ny andindimbaovao avy hatrany no atolotra anao. Olona iray namony aindy vokatry ny coronavirus raika amin'ny 30 ireo tranga vaovao ary 2 kosa ny sitrana somatsara ireo indray ny antotanisa mikasika ny fivoara ny valana retsy natao anaty ny herinandro araka ny tatitra izay natao ny profesora Antavololojina Androany aro avy hatrany ny andindindy. Amin'ny kafaliana lalandafa sy ampahavitriana ny fanomezana izany taremarika izany. Tsy andrela ry isika fa araka ny voalaza teo dia averiko ihany hoe nisy taremarika efa nitononona teto ihany hatramin'ny talata dia ho averintsika atao tambatrisa zany izy ireo nandritra ny herinandro zany hoe fa 10 ny volana oktobra ka hatramin'ny fa 19 ny volana oktobra zany ireto taremarika omenantsika ireto. Tao anatin'izay fotoana izay ary dia nisy rehefa natambatra dia raika amin'ny 30 nisan'ireo tranga vaovao. Nisan'ireo fitambaran'ireo olona sitrana somatsara kosa dia nisa 320 sy 200. Nisy ny ainaraina fohy vokatry ty valana retina Covid-19 ty tao anatin'izay fitoandro izay zany hoe tao aorian'ny talata moa zany satria hatramin'ny talata teto dia tsy nisy ny ainana fohy. Rehefa hojerentsika zany raha mijery sika any amin'ny fahitalavitra ny trano any izay mijery fahitalavitra fa hotonona ihany moa an'ireo miainy onjam-peo dia toy izao zany ny fivoaran'ny taremarika 520 sy 200 sy 400 sy R1 no fitambaran'ireo olona efa sitrana somatsara. Nisan'ireo olona izay mbola manaraka fitsaboana zany hoe mbola mitondra ny tsy mikaretina ankehitriny ary mbola tsy nahafeny ny fepetra ilazana hoe sitrana izy dia 720 sy 300. 420 ny manao tranga misy fahasarotana ary 730 sy 200 zany no fitambaran'ireo olona izay maty vokatry ty valana retina Covid-19 ty teto Madagasikara. Ny fitambaran'ny olona rehetra izay voatily nitondry ty tsy mikaretina ty teto Madagasikara hatramin'izay dia 10 sy 700 sy 400 sy R1. Ireo zany ny makasikasika ny taremarika indray rehefa natao nitambatra nandritra izay 7 andro farany izay fa iverenantsika rehefa aveo moa momba ny fitiliana. Nanatotosa etsika fizahampahasalamana faobe mamaipoana tetsy amin'ny CSB2 Ambohipotsy Androany ny député ny boriboritany faharoa mba hitsinjovany ireo vahoaka madinika mila fitsaboana sy fikarakarana ary fanafody azo lazaina onaomby ny etsika izay notoana ny ONG Direct Air. Tadibavao avetrany. Olona anarivo ny nonandrasana tamin'ilay etsika faobe fizahampahasalamana sy fanomezana fanafody mamaipoana ho an'ny mponina tetsy amin'ny CSB2 Ambohipotsy izay nokarakarainy ny député ny boriboritany faharoa sy ny ONG Direct Air na sinton'olona tokoa ny etsika ary tena n'ilain'ny mponina. Matetika izay manao etsika manerana ny CSB eto amin'ny boriboritany faharoa tena natao voalohany-draharaha mihitsy ny resaka fitsaboana satria tsika vao ao anatiny ame anara-pahasalamana ary be dia be zany ny olona indrindrandrindra fa ny sahirana rehefa misy etsika faobe momba ny fahasalamana ohatr'izao dia mazoto sy marisika kokoa zareo indrindrandrindra fa ny andro sabotsy ary nanaovanay affichage mihitsy nandritry ny 3 andro meloa hoe fizahampahasalamana maimaipoana ary misy ihany koa ny fizarana fanafody zany izay maimaipoana mifanaraka amin'ny aretin'ilay olona. Mahazo ny betsaka amin'izao etsika izao ny mponina ho ihany koa ny médecin chef CSB2 Ambohipotsy. Ny tombony zany zao dia ny vahoaka aloha no tena mahazo tombony voalohany satria ny vahoaka no misitraka le tolotra zany satria hita ny fahasahiranan'ny olona amin'izao dia manampy be dia be ny olona zao etsika ataon'ny député Lantrakotomanga zao. Mbola ao anatin'ny ame anara-pahasalamana isika amin'izao noho izany dia mbola mandray an-tanana ireo marary ny Covid-19 ihany koa ny CSB2 araka ny nambara ny tompony andraikitra hatrany. Mbola hijany eo amin'izay lafin'ny fahasalamana izay hatrany isika mandray ireo marary rehetra ny CSB2 Ambohipotsy atao anatin'ireny vanim-potoana fioboany ireny dia nisy ireo aretina izay tena nateti-pitranga teo ihany koa moa ny fandraisana tanana an'ireo zaza izay hiara ny tsy fanjari-tsakafo fanampanazavana avy hatrany.
teto anivon'ny CSBD Ambotsoa zany raha naretina matetika tena niseho dia ny kohaka grippe passer dia manomboka misy kio zao ny fivalanana zao. Ny kohaka sy ny grippe ary ny ser ny tena matetika mpitranga tao anatin'izay fibohana zay. Tafiditra koa ny zazakely ny kohaka ny tena matetika sy ny ser tena matetika mandro ny zazakely. Misy ihany koa ny tsy fanjarian-tsakafo fa eto moa zany misy fandraisana tanana ho an'ny zaza tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo enim-bolana ka hatramin'ny 5 taona dia mandray an'ireny zay dia omenay plan pilote izy. Zany hoe alefa ny agent communautaire aloha zareo ny agent communautaire mitily an'le zaza tsy ampy sakafo any anivon'ny fiarahamonina any dia alefany aty aminay le zaza dia jerevanay aloha raha tafiditra ao anatin'le fepetra na critère dia raha ohatra izy tafiditra ny zaza enim-bolana ka hatramin'ny 5 taona dia misy fandraisana tanana ny zaza tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo eto menay plan pilote izy dia raha maso ny fahasalamany raha maso isan-kerinandro na isam-bolana raha na maso izany. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika efa manomboka miverina tsikelikely amin'izao ireo sehatr'asa rehetra misy eto Madagasikara ny isam-pandrarahany etra atao anatin'izay fotoana tsy nafahan'ireo mpandrarahany asa izay dia nanampy ireo mpandraraha amin'ny alalan'ny fanemorana ny fandoavan-ketra manatsara ny fomba fiasany ihany koa ny isam-pandrarahany etra amin'izao fotoana izao. Fanadindiana Jemima Daniel sy Mami Rasamueli. Fametrahana ny mpandraraha rehetra hitovy tantana eo anatrehan'ny lalàna no isan'ny andraikitra sahan'ny fitantanan-draharaha momba ny etra. Izany no antony hanatanterahana ny contrôle fiscal. Efa manatanteraka ny digitalisation ihany koa ny isam-pandraraha misahana ny etra. Méthode scientifique no ampiasaina, tsy misy tsony ireo hoe contrôle systématique hoe tsy maintsy atao contrôle daholo ny asa rehetrarehetra. Tsy izay ny fomba hanatanterahana ny misonay fa dia apetsaka zay hoe analyse risque zay. Inona moa ny analyse risque zany dia ny fijerena amin'ny alalany izay application anarany DGI hoe reto ny entreprise à risque, reto ny entreprise tsy à risque zany misy karazany telo moa le izy dia hoe reto ny entreprise zay tsy misy risque reny moa zany maitso. Misy ny entreprise hoe faible ny risque zany na moyenne ny risque reny amin'ny hoe catégorie jaune. Misy ny entreprise tena élevé ny risque dia reny dia catégorie rouge. Ka araka an'izay catégorie misy an'ilay orinasa zay fanatanterahana ny vérification fiscale fa tsy hoe systématique ohatrany teo aloha na ny organisation koa dia no hatsaraina zany. Nanambara ihany koa ny tale général-ny etra fa tsy afaka mandray fepetra mikasika ny amnistie fiscale izy ireo. Ny amnistie tsy zahay eo amin'ny administration fiscale no mandray fanapahan-kevitra an'izay fa tsy maintsy anany au niveau ny ireo nanome alalana anay haka ny etra ihany koa no manome alalana anay tsy haka ny etra zay moa zany dikany hoe amnistie fiscale. Misy etra zay hoe tsy ampidirina zany fa hofoanana ny fakana azy tsy anjarany DGI zay zavatra zay zany. Araka izany dia efa manaraka ny teknôlôjia avolenta avokoa ny fomba fiasa eo anivon'ireo sapan-draharaha-mpanjakana entina hanatsarana ny fomba fiasa. Anisan'ny raharaha izay niteraka resabe teto amin'ny firenena kosa ny mahakasika ny orinasa Tico AAA nitondra fanazavana mikasika izay indrindra sy ny fivoarany ny toedraraha ny eo anivon'ny sapan-draharaha misahana ny etra. Fanampanazavana avetraty. Ny fanantona ny rototo amin'izao fotoana izao dia ny avy eo amin'ny AAA sy ny administration fiscale dia jerena hoe moa miezaka zany ny avy eo amin'ny orinasa manangona ny izay taratasy ilaina rehetrarehetra anaovana ny régularisation manao an'ilay izy tsikelikely ka rehefa feno izay fepetra zay zany ny régularisation zay dia tsy manana olana zany zay amin'izay fotoana zay fa afaka misokatra ny orinasa rehefa feno ny fepetra zay tokony ilainy lalàna
mahakasika ny hetra fa tsy eto aminy mbola tsy fenina izy a zay no antony mahatonga ny mbola tsy misokatra izy indray mbavy eo amin'ny lafiny politika kosa indray vitsy ireo candidat andray anjara amin'ny fifidianana loholona izay ho tontosaina amin'ny faharaiky ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao maro ireo antony mety mahatonga izany nitondra ny fomba fijeriny mikasika izay indrindra ny firaisamonim-pirenena safidy tadibavao vola ravoavy sy tsiry rakotoarson raha oharina amin'ny fifidianana teo aloha dia vitsy ireo hery politika mandray anjara amin'ny fifidianana senatera izay ho tontosaina amin'ny faharaiky ambin'ny folo ny volana desambra izao nambaran'ny safidy fa ny antobola izay mitetina 5 tapitrisa ariary no anisan'ny antony mahavitsy ny antoko politika mandray anjara amin'ny fifidianana senatera nay safidy manokana tsy dia nahagaga le hoe ny ao amin'ny RK sy ny MMM no nametraka olona ho vidiana olona ny anton'izay dia ireo atoko politika ireo vondrona atoko ireo no anisany nahazo isa maro be ny tanàna sy mpanolotsaina zay zany ny anankiray hoe satria ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina no mpifidy ny loholona ny anisany anankiray koa dia hoe somary ambony ilay antobola angatahana amin'ireo olona ilatsaka hovidiana satria minatanatina 10 tapitrisa ariary zay raha ny fomba fijeriny atoko politika miseto amintsika dia mbola vitsy no mahatakatra an'izay etsy an-daniny koa nisy koa ny tetsy an-daniny filana ny fivoriana ny ataon'ny atoko politika teo izay nanotra ny fikarakarana ny fifidianana faraiky amin'ny 10 desambra izao dia ireny zany no anisany mahatonga anay hoe zavatra efa napoizina ihany natonga an'ilay hoe ny ireo atoko vondron'olona roa telo ihany isaky ny faritany farafabetsakany ny candidat ho an'ny faram-pifidianana mahajanga dia lisitra tokana avy amin'ny RD ihany no mandray anjara amin'ny fifidianana mombo io dia toy izao ny hevitry ny firaisamonim-pirenena safidy izay nefany azo lazaina hoe tandimondoza ihany ilay atao hoe demokrasia satria tsy référendum ny ataontsika zao hoe enina tsy fa fifidianana loholona zany hoe misy safidy farafaratiny anankiroa tokony hipetraka dia somary azo lazaina hoe tandimondoza ihany zany ny demokrasia amin'izay fotoana izay tokony samy mandiny tena izay tompony andraikitra amin'izay ny firaisamonim-pirenena safidy izay nanamafy fa andray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana loholona izay ho tontosaina amin'ny faharaiky ambin'ny folo ny volana desambra izao ary atao anatin'ity horonan-tsary manaraka ity kosa indray ireo vaovao tapatapany izay ahitana indrindra ireo trangam-piarahamonina samihafa izay voangona androany tranombarotra sy fanadobiana entana iray ny nakatina ary nasiana famihezana tetsy Anosibe noho ny fahatratrarana entana ny fahalandatsy toy ny ranom-boankazo vovony amin'ny baoritra atao anatiny nogazana avy hatrany koa ireo entan'ireo efa andalana ireo fomba famotipotorana sy fanadihadiana rehetra mikasika ireo entana iny ireo vokatry ny fandraisana andraikitra nataon'ny ministeran'ny varotra arahavantany voanare ny fisiany'ity entana efa lany daty ity zava-dehibe ho an'ny ministera ny fiarovana ny mpanjifa koa manentana ny tsirairay andray andraikitra iantso avy hatrany raha vao mahatsikaritra entana ina ho lany andro na efa simba amidy eny an-tsena nolavin'ny fitsarana ny fangatahana fafana vonjimaiky ho an'ireo olona telo mpiasa ny orinasa fiambenana iray eto andrenivohitra voaroroy tamin'ny famonoana n'ilay indo-pakistanais Danila Rajania sahiran-tsaina ny fianakaviana manoloana izao fandavana izao fianakaviana izay nanantena indrindra an'ilay fafana vonjimaika na farafaratsy ny famondrana toerana azy ireo hiala eny amin'ny fonjan'ny Tsiafa ho eny amin'ny fonjana Tanimora efa nahazo fafana vonjimaika kosa fa arahy mason'ny fitsarana ny lehiben'izy ireo amin'ny herinandro izao no hanatodisana ny fanadihadiana lalina nitrangana lozam-pifamoivoizana omaly teny Fenorivo lehiray ny fantatra fa maty tsy tradrano tao anatin'izao loza izao araka ny ambaran'ireo nanatry maso dia fiara iray no nandona olona nitondra bisikilety somary mafimafy ihany ny donana azo azy nandrika ny rà ka zao nefara tamin'ny fahafatesan'izao niantsoatrany an'ireo mpampiasa lalana ny tompony andraikitra mba ho mailo fa latokana ny aina mbola eo amin'izay trangam-piarahamonina izay atrany namono olona indray ny lalana Andilapotsy Ambatondrazaka vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga tany an-toerana tamin'ity indray mitoraka ity dia loza indrony sesy no niseho aro avy hatrany ny fanadihadiana izay hoentsy ny Daniel Dianuzia
Nitrangana lozam-pifamoivoizana indrony fanisy indray teto amin'ny fiakarana Andilapotsy Ambatondrazaka ny tolakandrony zoma lasa teo. Lehilahy iray no maty ary olona 5 naratra mafy. Zazavavy ny ampita ny arabe no voafoaka ny moto ary dia nipitika tany amin'ny sisin-dalana. Zay avy ambony dia nisy kibota avy atsimon-dalana amin'ilay hodina io. Ka raha fa kaiky zay niazakazaka mafy be ilay zazakely nitsaka. Dia ilay izy fa kaiky be tsy voapeziko tsony ny forainy va. Ilay zaza dia nipitika tary amin'ny sisiny ery. Fa izy tsy voadona koa voahitsaka. Tsy voahitsaka ilay izy fa voakasika voadona. 12 minitra tao ariany dia motoculteur na kibota akavaty no nitsimbadika ambony ambany ary dia maty sy tradrany ny mpamily. Misy accident kibota ao. Dia iny zany korotoko anidina tany daholo nijery anazy dia hoe andao tonga dia bataina ary reto entina monjy. Dia olona firy bataina? Dimy zareo. Dia tsy haiko fa efa ny kibota mivadika izay tonga. Efa nahazo fitsaboana eto amin'ny hôpitaly Ambatondrazaka moa ireo naratra ary tamin'ny fidinam-panao gazety tany an-toerana dia efa tsy tratra teto intsony na ny moto na ny kubota ary tsy mba nisy ny fanaovana costa araka ny fanazavana satria lasa fitaovam-pitaterana aty amin'ny faritra loatra mora ireto kubota ireto ary dia tosaika hinona loza foana isan'andro. Akalazaina androany ny andro eran-tany ho an'ny famongorana ny fahantrana lalina anisan'ny nakalaza izany isika teto Madagasikara. Nisy ny hetsika izay notontosainy ny fikambanana ATD Carmonde tetsy Antomadinika androany. Ny firaisan-kinan'ny rehetra ny fahavononana sy ny fanovana ny fotom-pisainana no anisan'ny ampinga hoenty miady amin'ny fahantrana lalina fotoana izao fankalazana izao entina mampatsiahy izany. Ny androany zany fa 17 oktobra dia andro manokana indrindra eo amin'ny fikambanana firohotana mouvement ATD Carmonde zany maneran-tany ny mandray an'io andro 17 oktobra io ho andro maneran-tany andavana ny fahantrana amin'ny firenena mikambana dia hoe andro iraisam-pirenena amingorana ny fahantrana. Ny ATD Carmonde moa zany no nankalaza io andro io voalohany efa telopolo taona lasa zay fa ny firenena mikambana tamin'ny taona 2019 zany no nanaiky an'ity andro ity andro maneran-tany ho an'ny amingorana ny fahantrana. Efa taonany maro no niasan'ny sampana ATD Carmonde teo Antomadinika rehefa nisy ny vokatra azo sampaitana tao anatin'izany. Ny asa ataon'ny fikambanana dia izay toe-tsaina izay hoe hamongotra ny fahantrana ary tsy hoe anampy ny olona fa miaraka amin'ny olona tena sahirana zany ao anaty fahantrana lalina hamongotra ny fahantrana io miainga avy any fotony zany avy amin'ireo olona tena sahirandreo no mitady vahaolana miaraka amin'ny zareo tsikelikely amahana ny olana zareo. Dikan'izany zany tsy maika be fahatany zany hoe ny ampitso dia ahita valiny fa tsy maintsy manaraka ny rythme zany amin'ireo olona ireo mandeha miadana zany. Amataonany ny siminy ATD Carmonde teto Antomadinika zao raha jerena fotsiny efa nanomboka tamin'ny taona 1970 tany. Tsy manome vola ny fikambanana saingy manoro hevitra sy manohana amin'ny fomba hitadiavam-bola. Varotra mandehandeha fa ny tena moa zany efa melibe dia tsy mahavita mandehandeha dia ny rehefa indray zany olona ny ATD Carmonde teto Madagasikara teto Antananarivo dia nitarika tseto zany ankizy hoe inona raha izy tokony atao tika zany efa melibe dia namorona zavatra teto moa zany zahay dia rehefa mba namorona dia niady teo samy niady teo dia vita ihany rehefa morona dia natsangana orinasa kely zahay eto rehefa nanao an'izy zahay zany tamin'izany fotoana zany dia misy moa zany tamin'izany manao menaka mandraikitra manao petakofeky mandrafitra zany nasa mataony tao fa zay rehefa lehibe dia mijanona satria ny ankizy tsy maintsy ahitana zany hoe andaranareo indray mba manao an'ilay izy manitatra manampy manolo anay. Eo ihany koa ny fizarana traikefa sy ny fanofanana. Taloha dia varotra an'ireny voankazo lory ihany zany ny aina voalohany indrindra dia avy eo niditra tao amin'ny ATD Carmonde
tamin'ny 1992 dia nanomboka teo fa nizaraky ny fampizaratra kefa zany ny zareo manome fampianarana izy zany ndana manao karapanondro, ndana manao kopia ny ankizy, ndana miditra birao fa za matototra dia nentin'ny zareo an-tanana mihitsy ny zany tamin'ny voalohany mba hoe tsy hiala amin'ny tahotra zany dia satria ariana ilay nomeny formation dia zay zany tombontsoa azy fa ny formation meny anao taloha entiko miaina amin'izao fotoana izao satria sady mivarotra zao mandraitra amin'ny rivariva sy amin'ny alina. Amin'ny ankabehany dia mankasitraka ny tolo-tanana natao ny fikambanana ireo mponina satria nanova ny fiainan'izy ireo izany. Ny tanora no avin'ny firenena ary anisan'ny sehatra iray ampirisihana ny tanora ny fandraharana raha ny eto Madagasikara. Manampy manometoana sy riska ho an'ny tanora ny fandarana asa Youth Connect Madagasikara fanohitra. Nampahafantarina omaly izany fandarana asa iarahan'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena ary ny PNUD izany. Fanadihadiana Jemima Daniel sy Mami Rasamoly. Fampivondronana ny tanora mpandraharaha, fanomezana tosika, fiofanana, famporisihana azy ireo no isan'ny tanjon'ny Youth Connect Madagasikara fanohitra. Fandarana asa izay natao indrindra ampiroborobo izay sehatry ny fandraharana ny tanora izay. Satria dia isan'ny sehatra iray mampifandray ny tantsorika mampivoatra ny tanora ny Youth Connect. Youth Connect dia mijery manokana ny lafin'ny fandraharana, zany hoe ny fampananana asan'ny tanora sy ny fandraharana. Ka ny tanora zany dia omena an'izay sehatra izay ahafahany mahita amin'ny alalan'ny Youth Connect ny fampiofanana, ny fanamafisana ny fahaiza-manao, eo ihany koa ireo sehatry ny asa isan-karazany amin'izay lafin'ny fandraharana izay, ny fanomezana lanja ihany koa tanora satria fantatritsika fa rahantsika eto Madagasikara dia maro ny tanora izay mpandraharaha izay mila atosika izy ireo, mila atosika izy ireo mena sehatra ihany koa amin'ny resaka tsena na eto Madagasikara zany na iraisam-pirenena. Ary ao amin'ny Youth Connect Madagasikara dia misy ihany koa ny fifaninanana tetika asa mendrika, manome ihany koa itsika tohana ara-pitaovana sy ara-bola ho an'ireo izay tanora nahazo an'izay tetika asa mendrika izay. Ary indrindrandrindra ny tanora rehetra manerana Madagasikara izay mpandraharaha dia avondrona ato anatin'ity Youth Connect ity. Izy zany fifaneraserana amin'ny samy tanora mpandraharaha, misy fifanakalozana traikefa amin'ny samy tanora mpandraharaha, ary eo ihany koa ny fiofanana izay atolotra ho an'ireo tanora mpandraharaha ireo. Entina hanomezana izay tantsorika mampivoatra ny tanora izay dia nisy ny fankatoavana ny kartografia ny fandraharan'ny tanora. Io kartografia io izay atao amin'ity an'io ity dia fanorosoritana ireo izay sehatra rehetra miantsehatra eo amin'ny lafin'ny fandraharahana eto Madagasikara. Fa ny nanomboana azy tamin'ny taona sy tamin'ny heritaona dia natao ny fanorosoritana sy famaritana sy famantarana ireo izay olona miantsehatra na ireo vondrona na orinasa amin'ny fandraharahana. Ka natao zany izy izay no antony zao natao teto amin'ny faritra Analamanga dia anisan'izany Antananarivo renivohitra, ny Antananarivo avaradrano, ny Antananarivo Atsimondrano, ny tany Ambohidratrimo, ny tany Akazobe, ny tany Anjozorobe, ny tany Andramasina, ny tany Manjakandriana. Ireo zany nanomboana an'izay kartografia izay ho amin'ny faritra Analamanga. Fa nisy ihany koa natao tany amin'ny faritra Androy dia natao ihany koa zany izay kartografia ho an'izay miantsehatra ny fandraharana tany amin'ny faritra Androy izay. Ny taona 2024 no nanomboan'ny Youth Connect Africa tao Kigali, izay ny filoha Rwanda Paul Kagame no namorona azy. Ho an'ny teto Madagasikara kosa dia ny taona 2024 no nanomboka nisy ny delegasiona nanatrika izany, ary tamin'ny taona 2024 teo dia efa maherin'ny 20 ireo tanora malagasy nanatrika izany fihaonan'ny tanora tany Afrika izany. Rehefa natotosany anjarany kosa ireo mpiatina CEPE sy BEPC dia hiatrika fanadinana kosa amin'ny herinandro avy io ireo mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana dia tsy izy akory izany fa ireo hiatrika ny baccalauréat efa tomombana ny fanomanana rehetra amin'ity fanadinana ity, araka nambarany ireo tompony andraikitra isantsokajiny. Vola Ravoavy sy Thierry Rakotoarson. Andro vitsy mialohan'ny fanadinana baccalauréat efa vita ny fanomanana
sy ny fanatotosana ny lazahadina ary saika efa ny amin'ireo fobe-panadinana manerana nosy izany amin'izao fotoana izao. Nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa fa manao mafisina tanteraka ny fiarovana ny lazahadina amin'ny fanadinana bakalorea izay hanomboka amin'ny 7 ny volana oktobra izao. Ara-potoana ary voaja ny fenitra rehetra anatotosana ny fanadinana. No atsaraina ny rindran-damina nanatotosana ny fanomanana ary anisan'izany dia nampitomboana avroeny, izany hoe natao 10 ny isan'ireo zandary mpiambina ny toeram-pioboana raha 5 izany ny teo aloha mba hanatsarana ny fanaraha-maso. 520 n'ireo olona any amin'ny toeram-pioboana dia mpandraharaha mpanampy avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. 570 kosa ireo mpampianatra mpandrafitra ny lazahadina avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Ary mameno an'izay moa dia 500 ny mpitandro ny filaminana. Efa misy ihany koa ny fepetra miraisina mba tsy hiparitaha ny valana aretsina COVID-19. Efa mandeha ny fandrahana fanafody nasiana fanasana tanana avokoa ireo toerana anaovana ny fanadinana. Eo am-panatanterahana ny famendrahana fanafody sy ny fametrahana ny fanasana tanana amin'ny savony mba hiarovana amin'ny fiparitahana valana aretina coronavirus amin'ireo toerana anaovana amin'ny fanadinana rehetra ihany koa ny tompon'andraikitra rehetra manerana nosy. Hiparitaka maneran'ireo fobe-panadinana ireo mpitandro filaminana hitantsoroka amin'ny fiarovana mandritra ny fotoana natanterahana izay fanadinana izay. No mafisiny talian'ny fitandrona ny filaminana sy ny fanangonam-baovao eo anivon'ny zandarmaria ny kolonely Ravoavy Zavitsambatra fa tsy azo atao ny fitangoronana na ny famiriana olona amin'ireny toerana fanaovana fanadinana ireny. Amin'izao ankatoko ny fanatontosana ny bakalorea izao indrindra dia nanome toky ny teo anivon'ny zandarmaria pirenena fa ho amafisina ireo fepetra rehetra hoentina mitandro ny filaminana sy ny fahalemana. Ary avy hatrany ny fanampanazavana. Anay eto amin'ny zandarmeria pirenena araka ny toromarika izay nomena Andriamatoa sekretera-panjakana amin'ny didiny zandarmeria pirenena dia tsy maintsy atao raisina ny fepetra rehetra hiarovana ny filaminam-bahoaka. Hitandrona ny filaminam-bahoaka tsy ho voatohitohina amin'ny lafiny na mivantana eo na amin'ny endrika ankolaka. Amin'izao fiatrehana ny fanadinana bakalorea izao dia misy indraindray mety ho alaim-panahy, mety anaparitaka vaovao tsy marina, mety mamorona amin'ny endriny samihafa. Izany indrindra no efa nandraisana fepetra hatramin'izay amin'ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony ary ny zandarmeria pirenena manokana manerana ny nosy dia araka ny toromarika voalaza teo dia tsy maintsy andraisana fepetra amin'ny lafiny fisorohana aloha. Voalohany tsy isiny ireo resaka fanakorontanana ary indrindra raha sanatrika misy izany fanombohana amin'ny resaka fanaparitahana vaovao tsy marina na mety miendrika ho fanakorontanana dia misy ny fepetra tsy maintsy ho raisina mahakasika an'izay. Amintsika amin'ny resaka izany dia efa misy fanadiadiana efa misokatra any amin'ny faritra Tala, any amin'ny any Antala faritra Sava dia misy koa any Olombe. Eo Antala moa zany atolotra amin'ny fitsarana andro amaraina zao ny olona izay nieritreretina hoe nanaparitaka an'ireo dossier na zavatra mikasika ny bakareo fanadinanareo fanadadiana mbola anatin'ny tanteraka itsika tsy afaka iteny hoe inona marina le zavatra naparitana fa ho hita eo arakaraka ny fivoarany eo amin'ny tribunal koa. Any amin'ny faharondray any amin'ny faritra Olombe ao izy koa efa misy fanadadiana misokatra mikasika ny raharaha io ka ny ampitaina amintsika fotsiny dia hoe mba samy omaily daholo tsy mety ho voakorotana marina ny ankizy zanakatsika mety te mba ho alezy kokoa miatrika ny fanadinana fa mba samy ho tony daholo zany rehetrarehetra tsy ho mora ropoka amin'ny zavatra mety fanakorotanana antsika ary ny ankizitsika ihany efa ny victime an'ilay izy.
manana tambirina ndraikitra amin'ny vahoaka ireo mpianatra ao manamboninahitra no mafisina izany nandritra ny lanonana miaramila fanamafisana ny safidin'ireo mpianatra ao manamboninahitra na vita fiofanana vao nivoaka farany atao amin'ny akademia miaramila. Vola ravavy Sitiry Rakotoarson. Totosany talata fa 14 ny volana oktobra teo ny lanonana miaramila fanamafisana ny safidin'ireo mpianatra ao manamboninahitra na vita fiofanana vao nivoaka farany tao amin'ny akademia miaramila. Misy ny andiany mivantana fa 270 misy 720, ny andiany iraisam-piadiana fa 240 misy 70 ary ireo andiany manokana ahitana ireo mpanamory fiaramanidina sy angidiby mitondra ny anarana santatra izay nitolorana ny taratasy. Nambarany Italien kabinetra sy ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny vice amiral RNFC Antoine de Padoue nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony fa manana tambirina ndraikitra amin'ny vahoaka ireo mpianatra ao manamboninahitra na vita fiofanana nivoaka tao amin'ny akademia miaramila. Ianareo zao tokoa no manamboninahitra voalohany vita fiofanana isitraka sy isedra ny fanitsiana radrafitry ny tafika malagasy eny Kianja koa mivolona amin'izany ny fo sy ny saina ary ny vatana risandrisana. Ianareo no maso, sofina, tanana ary tongotry ny tafika malagasy eny amin'ny sehatra izay andraketanareo tsirairay avy eny Kianja eny. Ny akademia miaramila izay manana ny maizy azy aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana ary azo lazaina fa mbola manana fisokafana rakasa maro aneo anivon'ny filohalondahy. Maro ireo tanora manolo tena hiasa ho an'ny tanindrazana ary manaiky hanao viverin'ny ainy. Ny zandary sy ny miaramila dia iray antsy ary taniketsa iray no molavolana azy. Manaprofo izany ny fizarany ireto andiany vao nivoaka ireto zandary sy miaramila ary misy ny lasa mamonjy tafika anabakabaka, tafika an-dranomasina ary ny tafika an-tanety. Izany dia ho fanamafisana ny fanavoazan-drafitra atao ary anehoana trany fa manakaiky vahoaka ny eo anivon'ny tafika. Ny komini Sabotsinamena omaly no nandray ny fivoriana fanao ny distrika Navaradrano isaky ny 2 volana no resana manokana tamin'izany ireo tsara ho fantatra rehetra momba ny raharam-panjakana sy ny etaetan'ny mponina ao an-toerana. Vorolanina tao amin'ny komini Sabotsinamena omaly ny tompon'andraikitra isan-tsokajy eo amin'ny distrika Navaradrano toy ny solomavambahoaka ao an-toerana, ny chef district, ireo ben'ny tanàna miisa 12 sy ny mpiara-miasa amin'ny avy sy ny sampandra-rahampanjakana rehetra ao amin'ity distrika ity sy ny mpitandro ny filaminana ao an-toerana. Fivoriana fanao ity distrika ity isaky ny 2 volana izy ity ary komaly dia ny komini Sabotsinamena no nandray izany. Fotoana izay nampitambavao nitondrana ny etaeta sy ny olona sedran'ny komuna. Be ny vaovao fampizarana teo ngamba enonao fa maro dia maro no zavatra fangatahany be an-tanàna, maro dia maro koa ny zavatra tolotry ny fanjakana izay fampizarana teo. Izay moa hiditra amin'ny talata amin'ny session ny Assemblée nationale dia reny zavatra voalaza teo reny tsy maintsy haravina fampiresahana ny mpanantanteraka eo anivon'ny gouvernement. Azo lazaina fa fombiazana tanteraka ny fandraisan'ny komini Sabotsinamena ity fionana ity ka ho an'ny ben'ny tanàna avitra Andriamosa dia fisaorana no nasetry ny rehetra ny ekipan'ny komina Iadidiny, ny komina Lasora indray no handray ny hetsika afaka 2 volana. Niatrika fiofanana nandritry ny herinandro kosa ny ben'ny tanàna ao amin'ny distrika Navaradrano ho fanatsarany indrindra ny fahaiza-mitantana eo anivon'ny ireny komuna ireny araka izao fanazavany ny ben'ny tanàna ny Tanjombato izao. Ny tantsorika izay rahana zareo anivon'ny distrika Anatsimondrano dia izay avy aty amin'ny ben'ny tanàna ny axe RN7 dia misitraka izao tantsorika izao izay fiofanana amin'ny resaka fitantanana ny teti-bola eo anivon'ny komuna sy ny fandrindrana ilaontsika hoe marché public ary indrindra koa fitantanana ny fananan'ny fanjakana izay ao anatin'ny komuna izay tantananay. Isaorana manokana koa ireo mpiara-nombonantoka sy solon-tenam-panjakana naka an'izany zavatra izany satria tanjona dia ho anay ben'ny tanàna vaovao izay vao nandray ny asanay dia tena ilainay mahafantatra ny tena atao hoe rafim-pitantanana eo anivon'ny komuna izany satria tsy nisy nianatra an'izany mihitsy nefa n'izao dia midina ity fotony zareo mizara izany fampianarana izany dia nitanjana moa dia hoe ahafahana manantanteraka ny vina sy ny tetikasa rehetrarehetra izay atao
ao anatin'ny fenitra sy narana izay tokony arahana nataontsika hoe fandrafetana ny teti-bola zao dia efa hoe budget de programme indray zao natao tsy ohatran'ny taloha zany hoe fandrafetana ny teti-bola iny zany a mba misy heviny a sy misy dikany a arakaraka ny ataontsika hoe efa mpanantenana natao amin'ny vahoaka tamin'ny fampielezan-kevitra tamin'ny mbola kandida zany dia zao zany fandrafetana an'izay zavatra izay a mba hampiarana so azo tanterahana mba hisitrahan'ny vahoaka fa tsy hijanona kobaka ambava fotsiny le izy. Vita somatsara kosa ny lycée lehibe iray ahitana rihana misa iray fantarana ny lycée Rahombana ao amin'ny commune Anosy Avaratra Omaly no natolotry ny mpamatsy vola ny lakile-tsekoly. Ny ampy efitrano fianarana misa efatra ary efitrano lehibe iray fianarana teny vahiny sy ho fivoriana ny lycée Rahombana ao amin'ny commune Anosy Avaratra distrikana Avaradrano Omaly no tonga nanolotra ny fanalahidin'ny sekoly tamin'ny tompona andraikitry ny sekoly ny fondation Viseo mpamatsy vola. Nambaran'Andriamatoa Patrick Radjoelina administrateur délégué ny fondation Viseo fa toy ny asa sosialy efa natomboka ny fondation ny taona 2024 azao fantarana ny lycée Rahombana izao ary nofidina manokana ity lycée ity noho ny fahavitrihan'ny mponina. Ankoatr'izay dia mponina mavitrika ao an-toerana ihany koa no maître d'œuvre tamin'ny asa fantarana ity lycée ity Ramatoa Bodo Ranjeva ary toy izany ihany koa ny mpiasa nanao ny fototra-afitrasa dia mponina sy mpianatra ka chantier d'école no niantsona azy. Ny devis nalefanay ho anna salle de classe anakefatra fotsiny dia kanjo moa mpiasa rehetra ny asa teto mpiasa avy eto tanàna daholo tsisy entreprise fa maçon menuisier olona avy eto daholo dia niresaka tamin'ny zareo dia ozy izy zareo hoe mety ozy izy raha ohatra ka anaovana salle de classe grande salle anaovana activité socio-culturelle ny ambany dia salle de classe anakefatra. Marina Fandriamatoa Moustapha Iriji no télé général ny groupe Viseo vina ahitana ny fantarana an'ity lycée ity. Maro ireo sehatrasa izay nisedra olana nandritra ny vanim-potoana ny fiboana noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19 anisan'izany ireo mpitsoka mozika tsy maintsy miezaka mitady vola tamin'ny fomba rehetra nefa ka misy ny tamin'ny fomba hafakely nitakarohan'ireo manatalenta ireo izany vola izany mahavariana ny sasany tamin'izy ireny ary avy hatrany ny fanadihadiana hoentin'ny vola ravoavy sy tsiry rakotoarsan. Anisan'ny asa nitondra takaitra noho ny Covid-19 ny mpitsoka mozika tsisy ny famadihana tamin'ity taona 2020 ity noho ny fepetra noraisin'ny fanjakana entina hisorohana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 tsy maintsy mitady vola nefa mandlohany io betsaka amin'ireo mpitsoka mozika no nisafidy ny mitsoka mozika ny Andalambe anisan'ireny nitarika Mangakely Junior izay avy ny Ambotry Banjaka izay ivondronana tanora 20 ka hatramin'ny 30 taona. Tsy maintsy miezaka izany tsy maintsy manao an'izao an'ny fitadiavam-bola. Dia aizavy ny toerana andehananareo dia manao ahoana izay mba azonareo vola ihany ve ilay ohatr'izao? Azahoana vola. Eny Analakely eny tonga an-tanina renina retsany. Dia milala manomboka fikatran'ny firy dia manao ahoana misy répétition ve mialohan'ilay ohatr'izao? Tsy misy répétition fa any amin'ny famadihany ihany vao misy répétition. Mahavelona ve ny fanaovana mozika Andalambe? Ka iny asanay moka. Rehefa mety mahazo tsy isan'andro amin'ity indray mahazo rahetsy. Rahetsy isan'isa? Rahetsy foana ny azonay folo tsamma izany. Izay partagem ray alina aby. Nareo moa izany mbola mpitovy daholo tsisy manambady aman-drano? Misy manambady, izaho zao fa manambady. Ny volana Jolay hatramin'ny Oktobra no tena isian'ny famadihana ary tena mampandeha ny asan'ny mpitsoka mozika ary ohatran'ny 20 lanona-pamadihana hafanay nitarika Mangakely amin'izany saingy tsisy izany tamin'ny taona 2020 ity.
noho ny fisian'ny valanaretsina covid-19 teto Madagasikara izay nisy akolombetsaka teo amin'ny lafiny ara-teo-karena dia saika nandalo olana avokoa ny ministera isan-tokony nozandrindra ary dia voatery nofoanana ny fifananana national 24 AZF. Tady bavao Norbert Rakotomalala. Foana ny fifaninanana nasionaly ho an'ny taom-pilalaovana 24 eo anivon'ny fifaninanana ara-panatanjahantena eo anivon'ny mpiasam-panjakana mivondrona ao anatin'ny AZF. Fifaninanana tokony ho tanterahana ny mahajanga tamin'ity taona ity. Araka ny fanazavana azo eo anivon'ny mpitantana ny AZF dia vokatry ny valinaretina covid-19 sy noho ny fahasairanana lalovan'ny firenena no antony nanafoanana ny fifaninanana nasionaly. Fifaninanana régional zany na ny nasionaly amin'izao fotoana izao dia nohon'le hoe ame anara-pahasalamana sy nohon'ny fisian'le covid-19 teto amintsika dia nofoanana ny tamin'ity taona ity. Ny antony moa zany dia nohon'ny fivorian'ny birao an'ny AZF tamin'ny alarobia teo nanapaka an'izay. Fa nefa tsy ny fifaninanana nasionaly fotsiny no foana fa ny AZF dia misy lalao izay atao foana ihany ny amin'ity taona ity. Ny AZF dia misy lalao izay atao foana ihany ny amin'ity taona ity. Na izany aza nefa dia tokony hanatanteraka fitazam-batana hatrany isaky ny faritra misy azy avy ny mpiasam-panjakana. Ny tanjona hoe Andriamatoa John Low filohan'ny AZF dia ny hanana ny mpiasam-panjakana tanjaka sy fahasalamana eo am-panatanterahana ny asany. Fisorohana ny fahasalamana tsy vidim-bola ny fanatanjahantena sy ny fampiatsaham-batana hoy ny mpitantana ny AZF. Farafaratsiny mba mahavita mapetsika ny vatana eo anatin'ny 12 minitra isan'andro ny mpiasam-panjakana iray dia efa misy ankiny betsaka eo amin'ny fahasalamana zany. Vaovao tsara ho an'ny tontolon'ny baolina kitra kosa indray baolina kitra malagasy no resahana eto no entina maranana ny fotoana namoaka ny filaharan'ireo ekipam-pirenena maneran-tany ny FIFA ka niakatra ny filaharan'ny Barean Madagasikara. Laharana faha-20 amin'ireo firenena 4 aty Afrika no misy azy, laharana faha-50 kosa amin'ireo firenena 290 maneran-tany. Dia izay anke tompoko kilasy tompoko vavy no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany, mbola manasa anao ihany koa anaraka an'ireo fandarana samihafa izay efa no manao anao eto amin'ny fahitalavitra matv. Ny tena kosa dia mametraka indray ny veloma mandrapitafa.